Falindray manolotra ny araba ho anao ny tokantrano amin'ity ariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Maromaro ireo fanapa-kevitra noraisina tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra izay notarihany filoham-pirenena omaly. Anisan'ny misongadina amin'izany ny fanafoanana didim-panjakana manendry tompony andraikitra misahana ny filaminana ao anatin'ny faritra Vatovavy ary Fitofonany. Andeha raha ity revetrany ny tadi-baovao Vola Ravoavy sy Mamra Samuely. Nisorona teo amin'ny toerany sy ny lehibe ny distrika ny Kongo noraisina tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny didim-panjakana manafoana ny didim-panjakana naniendry ny ity tompony andraikitra ity fa nisorana izay nivoaka 10 andro tao aorian'ny raharaha fitifirana sivily ny tranga tao Kongo. Ankoatran'io dia nakatoavana tao anatin'ity filan-kevitry ny minisitra ity ihany koa ny didim-panjakana manafoana ny didim-panjakana maniendra ny taleparitry ny filaminam-bahoaka tao Vatovavy sy Fitofonany. Eo amin'ny lafiny sosialy izay atranjy nakatoavy ny filan-kevitry ny minisitra ny fivadiana amin'ny mode prépayé ho an'ireo compteurany jiro ampiasaina any amin'ny birao-panjakana na kategoria administration. Nakatoavana ihany koa ny rosoana amin'ny fampiarana ny didim-panjakana izay mandrindra ny fandoavana amin'ny lalan'ny karatra hipoketra ny fanampiana rabola omena ireo mpianatra. Eo amin'ny fampandrosoana nakatoavy ny filan-kevitry ny minisitra ireo tetikasan'ny gouvernementa malagasy hovatsiny ny findramam-bola amin'ny gouvernementa indiana amin'ny alalan'ny Exim Bank izay mitetsina zato tapitrisa $, efa nakatoavana tamin'ny 20 Jolay 2024. Fantatra ihany koa fa hirosoana ny fanatanterana ny dingana faharoa amin'ny tetikasa PDCID phase 2 amin'ny alalan'ny Fonds local de développement izay hovatsiny ny banque allemande KfW. Tafiditra ao anatin'izany tetikasa ny asa fanavoazana ireo fotodrafitrasa eny anivon'ny commune toy ny lalana. Nisy indrindra ny valikavatra nentin'ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ho an'i Christian Preda lehibe ny iraka mpanaramaso ny fifidianana ao amin'ny vondrona Europeanina. Nitondran'ny filohan'ny HCC Florent Rakotoarso fanamariana manokana ny momba ny fanambarana nentin'ny iraky ny vondrona Europeanina izay milaza fa tsy azo antoka ny fahamarina ny fifidianana ho avy satria olona akaiky ny filoham-pirenena ny filohan'ny HCC. Tati-baovao Vola Ravoavy sy Mamra Samuely. Tsy tokony apetraka sady ny fambolena tsy fahatokisana eritaona milohan'ny fifidianana hoy ny filohan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana manoloana ny fanambarana ny entin'ny iraky ny vondrona Europeanina izay milaza fa tsy azo antoka ny fahamarina ny fifidianana ho avy satria olona akaiky ny filoham-pirenena ny filohan'ny HCC Florent Rakotoarso no mariana ity filohana androm-panjakana ity fa mbola tsy nisy ny filazana maha kandida ny filoham-pirenena graduel. Ary ny tenany ihany koa dia tsy mitendre ny filoham-pirenena fa nivoaka tamin'ny filan-kevitra ambony ny mpitsara. Republika amin'izao fotoana izao ny mbola tsy nilaza na mbakolaka na mivantana hoe hilatsaka ka dia ahoana moa no ahazona milaza sady fa hitongirana ty fitsarana lalam-panenina ity indrindra fa ny filohany izay lazainy zareo fa akaiky loatra ny zany président de republika pernazy zany. Eo izy izay hoe zavatra mbola vinavina mbola tsy fantatra mbola anakibony omby ny filatsahan'ny filoha ankehitriny amin'ny taona ho avy nefa dia efa anakianana sahady ny filohan'ny tiandrom-panjakana dia mampalahelo ihany dia zavatra izay ka no ahitsy ihany. Marina fa izao zay sivy-mianadahy dia samy manana ny poirana dôle raha ny tenanay izay antefany ny fanakianana mivantana dia nipoitra avy eo amin'ny filan-kevitra ambon'ny mpitsara tompoko ny CSM. Zany filan-kevitra ambon'ny mpitsara zany dia misorotena ny mpitsara rehetrarehetra eran'ny Madagasikara dia nipoitra avy eo ny mahamambra aloha zany mpikambana ato fitsarana avy mralapanorenana tsy manao politika zany CSM zany filan-kevitra ambon'ny mpitsara zany ary misafidy ny tenanay zany no mambra ato. Ary mahafiloha indray dia tsy ny filohan'ny republika akory no manendry ny vatana ny filohan'ny fitsarana avy malalam-panorenana fa zahay reto mambra reto no nisafidy ny tenanay ho filohan'ity androm-panjakana ity. Na ny any ivelana nge misy ny filoham-pirenena mihitsy raha no manendry ny filohan'ny fitsarana avy momba ny atao hoe fitsarana avy malalam-panorenana hoe fa tsy zay ny titrany zareo hoe fa misy anarany hafa ny fitsarana mikasika ny fifidianana zany any zareo any fa dia ny filoham-pirenena mihitsy no manendry ty anona tany ana firenena fa tsika marana zany fa dia ny filoham-pirenena mihitsy no manendry nefa tsisy
fanakianina avy atrany hoe satria io mitendren'ny filoam-pirenena dia noho zany dia angalabato ho an'ny filoam-pirenena raha mbola milatsaka ny filoam-pirenena somary mampalahelo sy mahagazana ihany zany no fitsarana avy atrany sy fandotoana avy atrany ity fitsarana avy malalam-pandroana ity nefa mbola tsy niasa akory mbola tsy zavatra nataonay ingy amin'ny fifidianany fa dia ny fitetezam-partany no fa nataonay manazava ny tontolo ny lalàna sy mikasika ny ity androm-panjakana ity mbola tsy zavatra nataonay akory a dia fa nilatsaka avy atrany ny fambolena tsy fahatopisana. Mikasika ny fanendrena ny ministry ny atitany ny Florent Rakotoarsou tamin'ny fidorana tetezamita nampatsiahy ny filohan'ny HCC fa tamin'ny alalan'ny vondrona politika Alezasy no nanolotra azy au ministra. Voalohany indrindra ny maha-ministra tsy fahotana mahafaty zany a bearany teo ministra fa tsy tafita ka diso ny filazana hoe ministra tamin'ny tetezamita tamin'ny gouvernement tamin'ny fiaisam-pirenena na gouvernement de consensus tsy avy ny TGV ange ny tenako raha ny ministra tamin'izany fotoana zany ary tsy olona mpanao politika fa mpitsara tany atuliara no natsoy ny filohan'ny vondrona na plateforme Lezasy tamin'izany tadinareo fa nisy zany Lezasy zany tamin'izany fotoana zany a natsony lehibe zany vondra zany amin'ny voninahitsy zany zay fa ianao atokisako tonga avy anafa zay mila olo atao ministre na zany tsy mahafantaky fa dia moa tsy ahafantaky ny président tetezamita tamin'izany sy ny premier ministre vital tamin'izany Mitterrand fa na ny président de république zany tsy mahafantatra aho tsy ny président tetezamita mihitsy niantso ana avy any atoliary tonga avy aty fa ataoko ministre. Momba ny sosikevitry ny iraky ny mpanara-maso ny fifidianana avy amin'ny vondrona Europeana momba ny famadiana ho androm-panjakana ny vao miaramaly tena misana ny fifidianana dia nilaza ny filohan'ny HCC fa mitaky fanovana lalam-panorena ny sosikevitra io ary tsy ho tratra miloha ny fifidianana amin'ny 13 ny fitsapakevim-bahoaka amin'ny fanandrify amin'izany. Ny fitsarana avy momba ny lalam-panorena nazainana mafy afa vonona natanteraka ny asa fitsarana ny fifidianana ampahintsiny ary tsisy fitonglanana ary vonina izy ireo miara-miasa amin'ny vondrona Europeana izay miara-mbonatoka tranjy amin'ny Madagasikara amin'ny fametrahana fanjakana tandalana. Manamafy ny fitsipahany fanantanterahana ny fikanondom-pirenena izay kasain'ny mpanohitra tanterahana ny tena hodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny TRMDM nambaran'ny filohan'ny ity vondrona politika ity fa tsy lahara-pahamehana ny fanantanterahana ny fikanondom-pirenena fa tokony efa hivonina amin'ny fiatrehana ny fifidianana ny mpanao politika. Tsy mifahatongavan'ny vondrona Europeana akory ny hoe izy revana fa tsy maintsy roso mandeha makany amin'ny concertation nationale zany tsy any zany tsy zany fa zany zavatra zany raha ohatra ka miroso amin'izany zavatra efa zavatra hafa zany ary ny filazana koa fa hoe eritaona sisa sao dia aneniny tsisy maneniny zany eo tsisy ilana an'izany concertation nationale n'izany tsony hoa izy ao ny senie efa manao ny refontin'ny lisy-pifidianana indraindray ary midedavina vondrona Europeana io fa milaza fa tena amatsy ny momba ny resaka fifidianana dia mangarahara sy ny demokrasia dia inona raha mbola ivesahana fa hoe maintsy mbola hizotra amina resaka concertation nationale fa misy inona anao inona fa dia tsy maintsy zampy ny hitondrana n'ity firenena ity raha ohatra zao ny tokony ho resahana dia zao hoe inona ny zavatra tokony analefahana ny resaka fandriampahalemana sy ny rehetrarehetra zany zao ny tokony edikevitra amin'ny raha politika rehetrarehetra fa tsy fampanosom-pirenena ny tokony hatreny fa rina amin'ny zavatra tena niadina kolao io fa niadin'ombalany dao hatrehana dia fampanosom-pirenena ary ny edina amin'izao zava-misy rehetrarehetra zao inga ho an'inon'inona ilazana n'inon'inona ilazana misy ny sasa milaza aza miresaka an'izany covid zany ntsony nandalo teto zany na tonga an'izao zavatra nisy rehetrarehetra teto zany rivodozana inona io ary zao ny Inde mbola nametraka vary nalahelo amin'ny Madagasikara noho ny zavatra resaka rivodoza sy ny rehetrarehetra dia ianao nefa ny tsy variana concertation nationale kosa anao inona concertation nationale andeha anao inona aminay zany tsy izy tsony fa fifidianana 2023 sisa hatrehana.
Nitondra fanampanazavana momba ny raharaham-pirenena androany ny mpitondra teny filoham-pirenena no sady talehan'ny serasera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika Lova Ranoromaro. Fantatra tao anatin'izany fa ny 8 ny 9 ary ny 3 septambra ho avy izao no anolorana ny drafitra fanandratana any Madagasikara. Ny plan de l'émergence de Madagascar na ny plan entina mampandroso any Madagasikara. Satria moa efa taolana fa 3 taona sy tapany izao no nitondrana an'izao fitondram-panjakana izao ny firenena dia hita mivaingana ary na ny any ivelana azy araka ny teneniko teo dia mahita fa efa betsaka ny asa izay efa vita kanefa maro ihany koa no mbola ho tanterahana izay manaraka ny politika akapobeany ny fanjakana. Ny vahoaka ny atsimo no natao laharaha-pahamena raha tadidinareo tamin'ny fametrahana ny fanatanterahana ny PM Sud na drafitrasa fampandrosoana ny faritra atsimon'ny Anosy tamin'ny volana Jona 2024 tamin'ny alalan'ny fanatanterahana ireo tetikasa maro ao amin'ny sehatrin-drano, ny tontolo ainana, ny fambolena, ny fanjarian-tsakafo sy ny lalana toy ny RN13 izay mampitohy ny Taolagnaro sy ny Ambovobe izay efa natomboka ny asa. Ary izay moa no amin'izao fotoana izao moa dia rehefa voarafitra ary no tanisaina avokoa ireo asa vita n'izao fitondrana mijoro izao dia tonga ilay fotoana irosoana amin'ny constat na ny mitalisa ireo asa vita fa ihany koa iantsontsika ireo mpamatsy vola sy ireo mpiara-mombonantoka izay mbola hiara-hiasa amintsika hatramin'ny 13 roa arivo. Ary ny tanjona aza dia ny anaovana ny jeritodika, ny jerenany fohy, ny antenatenanezaka ary ny indrindrindrindra ny lafitrezaka izay ireo asa rehetra izay atao amin'ny lafitrezaka dia holovainy zanaka taranaka famandimy satria raha resaka n'izany pipeline any atsimo izany isika, izany téléphérique izany, izany usine siramamy izany, izany hôpitaly, ny eo ihany koa ireo trano sekoly melipatrany eran'ny Madagasikara dia tsy ho an'izy avelively izany fa ho apetratsika holovainy zanatsika ao anarinany. Ratsaivina moa dia nahazo ny note inaugurale isika ary voalohany izany no nazahoantsika an'izay nomen'ny agence SNP izay note positive satria be moins positive moa izy io tamin'ny volana aprily teo. Araka ny resahantsika moa dia io note io no misarika ny mason'izao tontolo izao aty amin'ny firenena indrindrindrindra ireo mpamatsy vola koa mahavelo mpanantenana tokoa zany ary tokony lehibe ho antsika rehetra amin'ny fitadiavana fiara-miasa amin'ireo mpiara-mombonatoka fiara-miasa maharitra mba hampandroso aingana any Madagasikara. Noho izany dia ho atolotra amin'ny fomba ofisialy ny plan de l'émergence Madagascar na ny amin'ny teny malagasy ny hoe planina entina mampandroso any Madagasikara izay atao amin'ny CCI Vato amin'ireo andro anankitelo ireo. Nivoaka tamin'ny fahanginany manoloana ireo resabe mikasika ny fanondranana volamena antsokisoky izay nahavoatonina ny anarany ny ministry ny rano ny fidiovana ary ny fanadiovana fidiniavora vokatra izay ministry ny Arena Kibonitany teo aloha nambaran'ny ministra fa tsy misy idirany ny resaka fanondranana antsokisoky fa famotehana azy sy ny fandotonan'ny fitondrana ankehitriny ny zava-misy. Isan'ny nametraka ho lara-pahamehana ho amin'ny fiarovana ny harem-pirenena ny fitondrana misy amin'izao raha ny fanamafisany hatrany andeha arahintsika ny fanampanazavana. Tsy fantatro no mahakasika an'izany volamena naondrona antsokisoky izany ka hanambarana fa izany tokony izany ny volamena izany. Eo anatrehan'izay izany dia zaraikory fanehoan-kevitrako. Misy fitenenantsika malagasy moa manao hoe tsy misy lehibe ohatran'ny vatonampy fa rehefa tsy miteny anaovana vorona maloto ary misy ny fotoana anginana misy ny fotoana hitenena. Efa maro sesilany ny fanasoketana, fanosorapotaka, fanenjehana atao amin'ny tenako. Ary amin'ny maholo-panjakana dia ny faniriana tsy hamaly ireny fanenjehana tsy maro-pototra ireny. Fa amin'izao fotoana izao kosa dia hita hoe efa mihoatra, efa tafahoatra satria manomtohina ny
filaminan'ny sain'ny vahoaka atonga fanakoritahana amin'ny sain'ny vahoaka manohitohina ny fitondram-panjakana ilay fanenjehana tsy maropototra ka dia nysafidy aho hitondra izay fanazavana sy faneho-kevitra izay ny hevitro dia tsotra ihany rariny a raha toka manady ady sy mamotopototra aloha ny olona anankiray na izy na mpanao gazety izy na olotsotra na manoratra amin'ny gazety izy na mitamazotra serasera ny vaovao an'izay tiana maritaka satria tany Madagasikara ary fatatsika ny fetra ny fahafahany tsirairay amin'ny faneho-kevitra koa eo anoloan'le fanosorapotaka sy fanenjehana ireny dia anterika ihany hoe tsy marina velively ireny vaovao ireny ary tao anatin'ny tamazotra serasera dia misy misandoka milaza fa zany nanao fanambarana ilatsika hoe compte fake ireny a dia misy ny lalàna amin'ny feny cybercriminalité eto Madagasikara ary amin'ny maha-olo-pirenena indray amin'ny maha-olo-tsotra indray a manohitohina ny zo fototra mahakasika izany dia azoko atao tsara ny mitondra ny fanenjehana ireny olona misandoka maneho ny hevitra amin'ny anarako ireny eny amin'ny rafitra izay mahefa mahakasika izany efa mipetraka eto Madagasikara ny rafitra rehetra mahakasika ny raharaha fanady adiana sy famotoana koa aoka ireny rafitra ireny no anady ady sy amoaka ny marina sy anatanteraka izany ary raha ilaina no hoe misy ny fitorinana fitaraina mahakasika izany ka ataoko hoe mety antanina iantso izy ireo dia vonona ny tena mitondra fanazavana amin'izany ny azoko mbara fotsiny dia hoe izay raharaha volamena rehetra ny fanesisesy teo nentina nanonana ny anarako dia tsy misy idirako fa ny zavatra tsikaritra dia zao ny famoahana vaovao tsy maropototra tahaka ireny a eo ny famotehana ny olona anankiray izay tiana hosombana ny fiainany sy ny ankohonany sy izy manontolo fataratra ihany koa ao anatin'ny fandotoana sy fanenjehana ny fitondram-panjakana izy a volena mihitsy ao anatin'ny sain'ny vahoaka zany a izay toetsaina te hankahala ny fitondram-panjakana zay kanefa anteriko hoe ity fitondram-panjakana ity no isan'ny nametraka indrindra ny atao hoe lara-pahamena amin'ny fiarovana ny aretinena hatramin'izay ka hatramin'izao ary fantatra hoe mifosana zany atonga amin'ny malagasy rehetra isitrany ny andraram-bolamena Madagasikara dia ilay nahafahany nampiditra n'ilay taonina sy telokilao tao amin'ny banky foiben'ny Madagasikara fony anontana zany andraikitra zany ary mipetraka ho tantara zany. C'est trop génial! Un large choix de carreaux abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Jiolamy tampiadina nanendaka moto tetsy Soavamasoandro trateaky ny polisy teo ampanaovana ny asa ratsiny lavony miaramila ihany koa ny dahalo iray izay mpanafika amin'ny tampiadina sy mpagalatromby tany amin'ny faritra Atsimo andrefana andeha arahintsika avy hatrany ireo vaovao tapatapany. Jiolaroa no trateaky ny polisy teo ampanendahana moto tetsy Soavamasoandro feona basy no enindreo polisy nanao fisafona amin'ny alina ka nanaitra azy ireo tokana natonanga an'ilay toerana ny polisy ary nifanetra tamin'ireo olon-dratsy napidina ny fitaovam-piadiana teny aminy ireto olon-dratsy sy vao nahita ireo polisy ary teo ihany dia nosamborona mbola tratra teny amin'izy ireo ny antsy sy basy izay nampiasainy voageja ihany koa ny moto no entin'izy ireo nanao ny asa ratsiny afitra soma tsara ilay lehilahy voaendaka. Dahalo iray fantatra amin'ny anarana hoe Retsika dia malaza amin'ny fanafiana amin'ny tampiadina sy alatromby ary efa nokarohina hatramin'ny ela tany amin'ny faritra Atsimo andrefana no lavony miaramila amin'ny olafy antany mieva avy eo amin'ny bataillon d'infanterie Toliary ny 9 septambra teo nandritry ny fisafona natao tamin'ireo kizo fieren'ny dahalo. Lehilahy iray pisoloky amin'ny alalan'ny mobile monnaie no voasambotra ny alakamisy voalohan'ny volana septambra 2024 teo. Mpanjifa efatra samihafa tamina kioska iray teny Ampasika Mahajanga-be no lasipatra ka very vola be ny iray tapitrisa ariary, ny iray 5 tapitrisa ariary, ny iray hafa kosa 5 sy 7 ariary ary olona hafa iray fa efatra very 3 sy 4 ariary. Mody mivezivezy mampiditra vola atao depo amin'ny laran'ny finday izy kanefa makasary ny kahie avy tanana soratra ampiasain'ny kioska ary mikendry ireo larana misy vola betsaka indrindra ka ny iny no antsoa indray avy eo isandoha no mpiasa ny tamazotra mpifandraisana ary omeny toromarika ahafahana mangalatra misintona ny vola ao aminy.
mitoetra ny fitokonana ataon'ireo mpiasa eo anivon'ny toeram-pandanjana fiara vaventy manirana Madagasikara izany hoe Ambomalaza, Tomasina, Ambatolampy, Maivatanana, Ambondromamy, station mobile Kelikampona mitaky ny fisitrahana karama tsy azo tao anatin'ny 5 volana aprily, mai, jiona, jolay, aogositra izy ireo. Eo ihany koa ny fitarainana amin'ny lalana efa tena amin'ny ratsy tanteraka noho ny fannarotan'ireo camion manao surcharge. Afaka fotoana fohy dia hiatra tanteraka ny famerenana ny sidina mampitoy ny Tolaniaro sy Tulear amin'ny Nosy La Réunion araka ny fanambarana navoakan'ny kompania Air Austral dia isy ny sidina isan-kerinandro manomboka amin'ny 10 oktobra ka hatramin'ny 14 oktobra izao. Isy noho izany ny fifandraisana ny alatsinainy 17 ary 14 oktobra. Ny Airbus A220-300 no anatotosan'ny sidina izay hipetraka ao Tolaniaro mialohan'ny andehanany any Tulear ary hiverenany any La Réunion indray. Ho an'ireo sidina aorianan'ny 14 oktobra dia nilaza ny kompania fa mbola miandry indray ny fankatoavana avy amin'ireo manam-pahefana malagasy. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana indray dia mitondra fanazavana mikasika ny fandoavan'ny vatsim-pianaran'ny mpianatra ny eo anivon'ny Ministeran'ny Fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy. Andeha araintsika avy hatrany ny tati-baovavany Jimmy Maradaniel. Efa mandroso ireo dingana amin'ny fikarakarana ny vatsim-pianarana volana 7 ary 5 efa nahazo fankatoavana avokoa ireo fangatahana fahazon-dalana ampiasan'ny volam-panjakana ho an'ny fandoavana ny vatsim-pianarana. Araka izany dia manatanteraka ny dingana manaraka na ny engagement ny tompona andraikitra eo anivon'ny Ministeran'ny Fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansy. Mikasika ny fitakian'ireo mpianatra ny retardataire ny Antananarivo efa nivoaka ny calendrier. Io moa zany tsara homariana ihany fa ny olana lehibe ao anatin'izy io dia araka ny tena teo miditra ao anatin'ny numérisation tsika numérique dia ny mpianatra malagasy angamba mbola tsy vomana amin'izay fa araka ny izay moa zany mivory foana ao anatin'izy io andaminana n'izy io ary karakarana hoe ahoana ny tena tsy ampistony tsy verimberenan'ny olana. Ny identifiant izay ampiasaina ao anatin'ny numérique dia hitantsika angambany fa indraindray numéro téléphone no ampiasaina ary indraindray numéro téléphone anankiray ho ana mpianatra 5 dia hainareo ihany zany numérique zany anankiray tokony anankiray ao anatiny izay moa tonga le isin'le fitakiana amin'ny retardataire foana. Dia mahakasika ny bourse ihany resantsika ny ho an'le 7, 8, 9 izay mbola tsy azo dia efa andalam-pandaminana ny calendrier zany hoe fa ambony voantsika zany efa moroso hatrany amin'ny fikarakarana izay famohana an'izay araka ny fanambara taminareo foana moa zany tapitra amin'ny farany volana oktobra ny taom-pianarana dia tapitra manarak'izay koa zany le fandoavana ny vatsim-pianarana fandraika amin'iny voalohan'ny volana novambra manomboka indray tamin'ny conférence des présidents des universités no nanavahana an'izay voalohan'ny volana novambra manomboka indray ny inscription manaraka. Araka izany eo anivon'ny Ministeran'ny Fikarakarana ny vatsim-pianaran'ny mpianatra eny anivon'ny Université Ampanjakana no esorina nefa ny tale misahana ny fitantanam-bola ny ministera amaraka ny filakevitry ny ministra Omaly tsisy fiatraikany eo amin'ny fanafanganana ny asa amin'izay fikarakarana izay ve ny fanendrena tafo vaovao tondra fanampanazavana ny SG ny ministera. Tsara ngamba fa misy ny atao hoe continuité de l'État ny toerana mampiasa mpanjakana ambony dia andalovana ihany fa ny asa mpanjakana dia mitohy foana dia inoko angamba fa tsy hisy sakana fikarakarana zay fa ny processus efa mandeha dia mitohy foana iny fa tsisy atahorana mikasika ny fitarainana na ny réclamation dia efa ao anatin'ny asa fijerena izany ny amin'ny ministera ary manaramaso ireo listra miainga avy amin'ny université ka alefa makany amin'ny plateforme manokana ho an'ny fikarakarana ireo listra mialohan'ny fandoavana vatsim-pianarana. Efa mahaliana ireo tanora malagasy ny fianarana mikasika ny nucléaire betsaka izy ireo no efa misafidy izany sehatra iray tena ilaina indrindra amin'izao fotoana izao indrindra noho ny fiantraikan'ny fiovan'ny toetry ny andro ny resaka fikirakirana ny nucléaire indrindra fa ny resaka angovo nucléaire tao anatin'ny 30 taona no nisian'ny sekoly manofana izay sehatry ny nucléaire izay teto amintsika na ny INSTN no mariana androany
androany izany fankalazana izany teny amin'ny INSTN Ankatso. Tato-baovao Jimmy Maradaniel sy Tsirako Toarson. Vokatsoa maro no azo ny resaka nucléaire sy ny fianarana ary ny fitrandrahana izany ao anatin'ny fikarohana mikasika ny tontolo iainana sy ireo sehatra maro hafa nanamafy izany ny tale jeneraly ny INSTN androany nandritra ny fanamarena ny 7 taona ny orenan'ny sekoly. Inona moa ny angovo nucléaire mitondra fanazavana izany ny professeur Radio Belson Joel. Diga ny lalovin'ny institut efa betsaka na dia hoe le efa naseho tao tao moa zany le fiara-miasa mavesa-danja nataontsika tamin'ny agence internationale de l'énergie atomique izay nazahoana équipement matériel, formation, mission d'expertise hatramin'ny fendoany ny institut ary talohan'izay koa tamin'ny andron'ny LPNPA ka nahitana vokatra tamin'ny sehatra maro tahaka ny fiarovana ny tontolo iainana, fiarovan'ny rano ambany tany ary ny tarina tamin'ny sehatra hafa ankoatran'izay ivelan'ny ministèran'ny fampianarana ambony sy fikarohana sientifika satria izahay ato miaraka ministèra no point focal zany mikasika ny fiara-miasa amin'ny AEA ka nahafahana natao hoe amin'ny teny français moa zany diversifier le fampiarana ny technique nucléaire amin'ny sehatra hafa tahaka ny hoe mine, ny énergie, ny fambolena, ny fiompiana sy ny sisa. Imeva Zafy Manjato no major de major tamin'ireo mpianatra nivoaka tao amin'ny INSTN andiany fa 12 izay nizaraina mari-pakasitrahana androany. Efa fitiavana siansa no isan'ny nandrisika azy hianatra ny resaka nucléaire. Nampahatonga anahy safidy hianatra ato amin'ny INSTN Madagasikara satria za efa ela be mipassionné tamin'ny physique nucléaire, efa orienté scientifiquement foana hatramin'izay dia nanohy fianarana sécurité nucléaire ary eritreritra mety hoe mikasa ny olasa expert en sécurité nucléaire. Nisy ny lanonana nanamarina ny 7 taona ny INSTN androany nandorana mari-boninahitra ireo mpiasan'ny sehatra atao amin'ny tsehivina moa by professeur Raoel Andrembolola no filonanorina ny INSTN. Manana targetra ambony ny ankizy malagasy ho an'ny aina soa manokana dia nofony ny ho tonga manam-boninahitra amin'ny tafika anabakabaka ary nambola 12 taona azy izy dia efa manao ny ezaka ahatratrarana izany. Andeha ho arahintsika izy efa nadiadiana izay eo amin'ny sariny Vola Ravoavy sy Mamy Rasamoly. Faniriny aina soa zazavavy 12 taona monja nefa manana vinina mpiainana hafa noho ny ankizy mitovy aminy. Faniriny fatratra no tonga manam-boninahitra amin'ny tafika anabakabaka rahatr'izay ho fanombohany anatanterahana izany nofinofin'izany dia nanangom-bola sy nivarotra mofo izy mandritry ny fialan-tsasatry ny mpianatra. Nanampiasa tamin'izany ny iray aman-dreny indrindra fa ny Ireny Bendy ahafahany manatratro itanjony io ny ministeran'ny fiarovam-pirenena dia nitady ary nampifandray azy tamin'ireo manam-boninahitra rovavy ao amin'ny tafika anabakabaka ny folakandro ny alarobia fa 7 ny volana septambra 2024 dia nivato. Ny anarako dia Marsan Niana Sotroana dia 11 ans ohatry ny ankizy rehetra ihany fa za dia hanao armée de l'air satria hiaro an'ny fireneko. Any am-pianarana épreuve deuxième de la classe dia mahazo moyenne foana. Nanomboka tamin'ny 10 taona vao naniry hoe lasa maramila. Tena nafinaritra be mihitsy ny tena izay farak'izay nafinaritra mihitsy tena nafinaritra anahy mihitsy dia misaotra amin'ny maman kokoa dia misaotra amin'ny pilote rehetrarehetra, misaotra amin'ny ministre, misaotra ny équipage. Efa nitaingana avion indrepa. Nangoniko ny godehako dia rehefa budget ana 15 000 ariary dia nanomboka mivarotra dia izay sy mamanay no mandeha vidy entana dia za no mikarakara ny sakafo ao dia maman no mahandro an'ilay sakafo. Dia nangoniko ny vola dia nampiremiko tany maman
dia avy eo tany Angara nisy promotion tsara dia tsy ampy le vola fa nanampy moment dia vidy billet zay dia lasa mahazoanga tanàna volako. Ny fitiavako avion no nanaovako an'izay effort zay. Tonga teny Ivato tao amin'ny escadron d'hélicoptère iaina Soa niaraka tamin'ny reniny ary niona sy nitafatafa tamin'ny lieutenant Felaniana Adora manampahaizana amin'ny serasera, ny kapiteny Rakotiny Rina Barnia manampahaizana sy misehatra manokana amin'ny fikojakojana ny fiaramanidina sy angidibia ny tafika anabakabaka ary ny lieutenant Malalatsina Hubert mpanamory angidibia. Natorin'ireto manambonaitra telo any aina Soa ny lalana tokony izorany anatanterahany ny vinam-piainany. Araka ny fandraisantsika teo zany mila matière scientifique zany tena anisan'ny zahana raha ohatra ka te hanao pilote dia asadinimpo ny anglais satria ny langue ny aéronautique ny langue ny aviation anglais dia mila mianatra anglais tsara koa zany dia bac scientifique dia ohatran'ilay norienteko ny aina teo zany raha vita ny raha afaka baka dia afaka maka spécialisation kely amin'izay miditra amin'ilay école mampianatra pilotage ireny mampianatra théorie dia avy eo mampianatra pratique fa rehefa baka plus 2 dia afaka manao fifaninanana ao amin'ny académie miaramila ny Antsirabe dia rehefa tafiditra any dia mivoaka mpianatra manamboninahitra zany aina dia lasa militaire dia mividy anakaty amin'ny tafika anabakabaka zay. Ie. Ok. Ankoatr'izay mirary soa ny aina zany hitafita amin'ny tanjona dia izay eo foana rehefa misy fanontaniana dia toy izy foana fianarana recherche amin'ny internet koa misy fampianarana be dia be dia afaka tonga dia mianatra zavatra be dia be na rehefa instrument rehetra rehefa afaka tadiavina hoe inona no anatin'izany hoe sesina zany fa tsy voatery hoe sesina fa inona daholo ny typena avion tout ce qui est matière aéronautique. Merci beaucoup. Okay. Nisy ihany koa ny sidina ny rahan'izy ireo nandidina ny renivohitra tamin'ny fiaranimanidina Cessna 206 any tafika anabakabaka. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana nahazo CEG vaovao ny fokotany Andranomadio ao Ambembary district Moramanga nanomboka nampiasaina tamin'ity taom-pianarana 2023 izay vao nosokafana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity herinandro ity izany. Taty vaovao Volaravoavy sy Mamy Rasamoly. Nosokafana nanomboka tamin'ny teto-ampianarana 2024 dia 2024 ity ny CEG ao amin'ny fokotany Andranomadio commune Ambanivohitra Bembary district ny Moramanga noho ny fiara-miasa teo amin'ny ray aman-dren'ny mpianatra sy ny Sisco Moramanga ary ny solo-mavambahoaka ny Madagasikara Dr Rajobelna Louvergeau no natongavana tamin'izao fahazahoana CEG vaovao izao. Ireo ankizy mpianatra vao afaka CEP teo misa 700 mianadahy no anoy ny fianarany eto. Antony moa dia mazava ho azy fa mila fampandrosoana zahay faharoan'izay sahirinareo ankizy ireo mandeha lalana 2 kilometra mandroso sy miverina maraintsy hariva ihany koa ny taintainany ray aman-dreny amin'ilay miarabe amin'ny fiara mivezivezy zany oram-baratra sy nainandro mangony fotsiny dia amin'izao tany tsy milamina zao zany dia nitebitebiny ray aman-dreny dia zay nahatonga anay ngataka ny DCG ty atao aminay. Amin'ny 2021 moa zany zay ny fananomboka nanao ny fotodrafitrasa io efa moa tojo fahasiarana zany mpamboly taty tamin'ny inona moa tamin'ny toetrandro voajanahary miavandra zany dia somary narisarisa kely dia amin'izao fotoan'izao zany zay vao miomana indray anao ny ambony zay tokony ho tratranay. Eny tompoko anisan'ny angatana anana ary vinahitana ny fahazahoana CEG zany ny député de Madagasikara zay mazava ho azy fa zanaky faritra raha teo izy soranazy be lehibe ary betsaka ny fanataony ary manatena zay fa mbola hanampy anay satria mbola lavitresaka ny zavatra ataonay eto kosa indray dia sotra ny fitondram-patsakany any kosa satria manantony ty akaiky mivahoaka ny fampianarana amin'izao fotoana izao sotra ary ampitao amin'ny filoham-pirenena fa magasitraka zay aty amin'ny fokotany Andranomadio commune Bembary. Nandritra ny fidinana ifotony nataon'ny solo-mavambahoaka
ho fanomboana ny taom-pianarana ho an'ity CEG vao nosokafany ity no nalorany kitapo 7 andreo mpianatra classe de 6e ho fanamaivana ny fahasahiranany iray aman-dreny. Nisy ihany koa ny fijerena ny asa fanorenana efitrano sekoly vaovao izay ezaka ataon'ny mponina ao an-toerana ka nandritra izany no nanomezana Andriamatoa Solomavambahoaka toky fa voniny izy ny hanome tanana ho famitana ny fototra-fitrasa toy ny fanomezana fanitso sy simenitra. Mba tsy halavitra ny ray aman-dreny ny ankizy mba samy hevitra ihany mety hoe mandeha 10 minitra farafahelany dia tonga atao an-tsekoly rehefa hianatra sy rava dia efa anisan'ny zava-dehibe zany. Fa ny tena ngeza be ihany koa dia ny hoe lanja miakatra ny fiainana. Tsy maintsy ataontsika izay hampaleo tena ny fokotantsika amin'ny fahazahoana fototra-fitrasa sy izay tombotsoa tokony ananany. Izay ny tena zava-dehibe. Tsy akondoha foana zany tsika amina fokotany hafa raha mbola afaka manao an'izay. Fa ireo mpampianatra avy ao amin'ny CEG Bembary sy ny avy ao amin'ny CEG Ankodahoda no andrindra ny fampianarana atao eto. Manoloana ny resabe tao anatin'ny tambazotra tserasera mahakasika ireo atleta izay tavela teto Antananarivo ireo dia nitondra fanazavana ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Hatinika Roberto andeha arahintsika ny vaovara-panatanjahantena ny Norbert Kotomalala. Noraisin'Andriamatoa Tinoka Roberto Antanana ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena ny fampidina ireo atleta enina menada izay taraiky teto Antananarivo tsy nanana sarandalana iverenana any Beza. Avy niatrika fedina tompontakany Madagasikara ireto ankizy ireto izao tavela teto Antananarivo izao. Manoloana ny resabe tao anatin'ny tambazotra tserasera mahakasika ireto atleta tavela teto Antananarivo ireto dia nitondra fanazavana ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Tinoka Roberto. Mahafantatra zahay dia nalaina hatraminao maro ireo ankizy ireo ary efa vita ny réservation fa alefa mody androany tolakandro any Beza izy ireo. Na izay na tsy zay eto moa zany ny président ny fédération eto koa ny ray aman-dreny nitondra an'zareo avy any Beza dia te hametraka zavatra ohatran'izao zany ny te hitondra fanazavana zavatra ohatran'izao ny avy ato amin'ny ministère. Voalohany indrindra ny lalàna sy ny rafitra misy eto amin'ny tany sy ny firenena zany ny texte misy eto amin'ny tany sy ny firenena dia manana ny fahaleovan-tenany tanteraka ny fédération, manana ny organisation tanteraka ny fédération. Ny fédération manana ny ligue, manana ny section ary misy ny club. Ny fanaovana championnat national dia activité souveraine ny fédération tanteraka. Tsisy idiran'ny ministère na dia ny kely aza anatin'ny zany organisation ny fédération zany. Ny asan'ny ministère fa tsara mba havazava amintsika zay satria rehefa misy atleta manana problème dia hoe tsy misy ministère tsony ve ao, tsisy zao tsony fa barea foana ve no mpanao sport eto Madagasikara mankarary reny resaka reny. Ka androany zany mba hite hitondra fanazavana mikasika an'izay. Ny fédération rehetrarehetra no interface miresaka amin'ny ministère. Tsy misy ministère ka afaka tonga dia miresaka amin'ny club na tonga dia mitsabaka any amin'ny atleta zany fa tsy maintsy mandalo amin'ny fédération. Fédération no manana ny programme izay ataony budget programme rehefa avy eo présenté ny amin'ny ministère hoe zao daholo ny activité-nay amin'ny taona ho avy. Zay activité avy any amin'ny budget avy any amin'ny programme budget programme avy any amin'ny fédération zay no raisin'ny ministère rehefa avy eo dia andrafetanay koa ny budgetnay mba ho présentena any amin'ny assemblée nationale anatin'ny loi de finance. Dia zay no zavatra azonay amoam-bolam-panjakana rehefa avy eo. Fa tsy misy zany raha tamin'ity taona ity zao 500 dimanjato raha ny programme tonga amiko 500 ny tokony ho nanjainjara tamin'ny ity championnat national ity. 1050 ny ankizy tonga teo efa niezaka zany ny fédération fa kosany misy an'ireto ankizy enina reto fa niezaka zany izy amin'ilay 504 zany dia misy an'ireto ankizy enina reto zany no tsy tafody dia io fa tena fanaratsiana be no hitatsika eny amin'ny ivony tambazotra.
ny fédération malagasy ny taranja atlétisme no tompon'ny fikarakarana faninany nasionaly araka ny fanazavana no men'Andriamatoa Dominique Raherson filohan'ny fédération malagasy ny taranja atlétisme dia tompona andraikitra feno amin'ny fitondrana ny atletany eto Antananarivo ny kluba sy ny ligiparitra misy azy ny sanandalana mandroso sy miverina hoy izy ary ny sakafo eny an-dalana dia anjaran'ny kluba ny fampiantranoana sy ny sakafo nandritra ny faninanana no andraikitry ny fédération. Eo amin'izay lafin'izay ihany tao aorian'ny fifaninanana nasionaly ho an'ny AZF izay natao tany Toliara dia nanao tatitra androany ny filoha nasionaly AZF Andriana Arsan Boutser izay fantatry ny rehetra amin'ny solona anarana hoe John Love. Fahombiazana tanteraka ny andian'ny fahaenina tany Toliara ary ministera enina no voaterina ato noho ny tsy fanarahan-dalàna. Tato-baovao Norbert Akotomalala. Ny azoko ambara aloha zany tsy arakaraka malavitra ny Toliara zany fa be da be mipandray anjara 12 000 fonctionnaire tena tonga tao na tonga solitena daholo ny ministera rehetrarehetra tsy ministera anankiroa ihany no tsy nisy solitena ny institution rehetrarehetra na tonga solitena ny faritra anankitelo no tsisy solitena tany amin'ny ankapobeny nandeha tsara ny lalao na dia nisy olana zany olona madindinga fa nizano amin'ny fehezina ara-potoana le izy dia hitatsika ireny totosa ireny araka le resahako ny mpiasa-panjakana ihany tokony lalao anatin'le izy na hoe ny organisme rattaché zay mpiasa marina vao marina fa mpiasa anatin'le organisme rattaché zay zany ny afaka nandray anjara zay ny afahanay ny tily zany natratrarina reo ministera anakienina zany sy natsatra avy hatrany satria nampiasa mercenaire sy tsy olona tsy mpiasa zany natsatra ny avy hatrany ary misy azy ho an'ny mpilalao zay manao toetra tsy mendrika mifamotra amin'ny sata olimpika zany dia ny sazina koa zany somary enjakenjany ny fanarahana ny discipline tany fanaraha-maso ny mpandray anjara tany Toliara ary hotazomina hatramin'ny farany satria reny zany ny sport dia ampiraisana ny mpiasa-panjakana anatin'le izy dikan'izany zay endrika fanakorontanana satria mifampidirana mercenaire dia midika tsy fanarahana fitsipoka ary raisiny ho mpanakorondana reny mpampiditra mercenaire reny dia zay natonga nay tsy maintsy nahisaka ireo zany. Hiatrika amin'ny andiany manaraka tsika amin'ny taona 2024 inona ny azo resahana mikasika an'io aizany andray azy raha ny préparation zany aloha ny 2023 zany efa 6e année 7e édition tsena io rahantsika mahafantatra eo natao zany mba hoe akaikaiky ny renivohitrany izy dia renivohitra be tsy misaraka zany hoe Tamatavy ny championnat national amin'ny taona ho avy zany rahantsika mahafantatra ny infrastructure maro Tamatavy eo koa misy an'ity Miami ity misy amin'ny projet présidentiel tsara zany io ary satria rahantsika mahafantatra ny sport dia anatin'io koa ny fizahantany sy ny rehetrarehetra zany dia mena tombo zany mpiasa-panjakana makany Tamatavy amin'io ny fandaminana dia be dia zavatra tsy maintsy ovana manaiky zay zany hoe misy ny lesoka reny lesoka reny nefa afahantsika mandroso foana afahantsika manatsara hatrany ny sport d'entretien mpiasa-panjakana. Ny farana hatreto indray ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity hariva ity isorana hatrany ianao manaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray.